Hitan-dry e! Hitan-dry tsara maman'i Roby teo iny? Chance be ho an-dry retsy iny a! Sady manam-bola no tsara tarehy. Tandremo-ndry sao miadaladala de be resaka any aman'olona any de fantatry ny olona hoe bevoka a! Ô ry mama, nefa anie izao rahampitso ka ho avy eo hiresaka ny raharahanay e! Naivonaivo inona e? Inona no etaheran-dry amin'iny Naivo iny? Olona tsy anino tsy aninona ireny. Rain-janako anie iny ry mama e! Tsia. Tsy efa nekeko daholo ve ny fangatahan-dry e? Hoe tsy esorina io. Manomboka izao ndry dia tsy maintsy manaraka ny teniko. Dia ny fitiavako sy ny hoaviko mihitsy izany no teriteren'i mama ohatr'izao? Aza miana-kendry kely ndry ry lolona a! Tsy miana-kendry ary mama fa zohako izany a! Zozon-dry inona? Ato an-tranoko ange ndry e! Za no mandidy. Sao dia mba tsy rariny izany mama a! Za mama aza atao an'izany a! Aa! Efa voaomana ve ny entan-dry? Rahampitso maraina tsika miainga vao maraina be. Afaka sivy volana vao miverina. Dia atao ny raharahanareo sy Roby. Azon-dry ve izany e? Mama! Tsy te halala an'izany aho fa izay.